Manatra ny araba Douglas Tobokivavy Ajaina amin'ity takariva ny fahinana amby roapolo ny volana Jona taona 2020 ity aterina eto ihany koa ny fiarabana ny firarintsoan'ny malagasy tsy akanavaka nahatratra ny fetin'ny firenena fetin'ny fahaleovantena tamin'ity andro androany ity mifanandrify betsaka amin'izay fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena izay ny fampalalamba voatrika amin'ity andro androany ity izany hoe ny makasika ireo fihetsiketsehana samihafa izay nitanterahana nentina nanamariana izany fety izany akoatra izay ny akon'ny zava-misy samihafa ny eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana ny anivon'ny toeram-pitsaboana samihafa ihany koa dia hoentina amintsika fitiava-tanindrazana sy fihavanana antoky ny fampandrosoana io moa no loha hevitry ny fankalazana ny 2020 taona ny verenan'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara isa taona misy hatrany ny matso lehibe tanterahana eny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina eny nisy ihany koa zany tamin'ity taona ity. Tamin'ny folora no nigadona teto amin'ny kianjan'ny Mahamasina ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina toy ny mahazatra dia niatomboka tamin'ny fisafonan'ny andiatafika ny fotoana. Ny toy tamin'ny fampisehoana dimirindra nataon'ny mpianatra avy amin'ny LMA Ampefiloha izany ary nisy hatrany ny mitabe izay nataon'ny mpianatra avy amin'ny CEG Antanibazonandriana. Taorin'izay vao niroso tamin'ny matso lehibe ireo vondro tafika maro ka ny mpitsoka mozika ny Foloanda na ny Muzam sy ny peloton musique de la gendarmerie no nanafana ny lanonana. Ny totaly 7 sy rondaty sy 2 ireo miaramila, zandary ary polisy nandray anjara tamin'ny maso lehibe izay nitotosaina androany. Ny général de division Rakotnerina Léon Jean Richard commande ny akadémie miaramila no nitarika ny matso. Ny isa 7 sy 7 ny troupe-à-pied na ireo izay nanatanteraka ny matso an-tongotra. 20 sy 7 kosa ireo nandeha fiara na moto na ihany koa ireo izay nitaingina soavaly. Nandray anjara ihany koa ny mpamonjy vona ary nisy ihany koa ny défilé aérien. Tao ihany koa ny ekipa pirenena malagasy tobidaka ny Afrika amin'ny beach soccer. Izy ireo moa dia hiatrika ny tobidaka eran-tany amin'ny volana Jolay ho avy izao. Anisan'ny nampiavaka ny lanonana teny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina tamin'ity taona ity ny fampisehoana miompana amin'ny fanavotana ben'ny tanàna voatanan'ny milisy Ankeriny. Tazatsika mivoaka vao anatin'ny fiara lehibe iny ilay ben'ny tanàna izay navotana izy ireo tao. Hoentiny manatona ny ampitapita mba ahafahana mandefa izay aingana amin'ny alalan'io taly hitantsika io any amin'ny toerana azo any. Io zany ilay antsoina hoe équipage. Entitra ny fitandronan'ny filaminana teny an-toerana ka dia nosavaina avokoa araka ny efa nampafantarina mialoha ireo izay hijery ny matso.